Izay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobia, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Mpamosavy lahy, tantara nosoratan'i Aga Mainty. Ho lalaovin'i Faly sy Naise. Miaraka amin'i Anita. Iantsa Ralenarisoa, Ny Ravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Andro faharoa. Dia izay izay ry Fetra ny mahakasika an'ilay asa raha mazoto ianao a! Hum, ataoko izany ko. Zara raha misy an'izany ko. Hitady aza atao. Eny e, fa na izany aloha misaotra ry Zoly a. Tena mankasitraka indrindra. Eii, tsy misy tokony hisaoranao re izany ry Fetra a. Izay ilay maha mpinamana ko. Sady fifanampiana ange letsy ny fiainana e. Na izany aza e. Tsy hitako moa izany izay fomba hisaorana anao ko. Fetra koa izany. Sady aleo aloha za handeha amin'izay fa mbola handeha hiantsena koa ange za io e. Oadray moa ty hadalako. Nivokisako resaka fotsiny teto ianao ko. Eshi! Efa hoe tsy maninona re izany a! Eka ato koa moa tsy misy ninininona ko, hainao ihany. Ka tsy maninona hoa, sady aleo amin'ny manaraka dia mijanona misakafo aty aminao mihitsy aho, sa ahoana? Humm, eny ara ko, amin'ny manaraka izany. Tandremo ary aho sao roasinao indray rehefa tonga aty a, amin'ny manaraka izany. Aiza koa dia hoe horoahana mihitsy e! Tsy manao an'izany akia za a! Mba vazivazy re ny ahy iny a! Mandra-pihaona ianao e! Mandra-pihaona Zoly! Tena tovovavy mahafinaritra mihitsy aloha iny Zoly iny e! Sady izy aloha tsy ratsy a! Elah aza mitapitapy eo Rafetra. Zanak'olona zatra miadana any amin'izay misy azy any no andeha hampidirin'lah amin'ity fahantran'lah ity. Aleo tonga dia milamina. Hum, iny kaly iny. Aiza ary ity? Iny ampita iny. Eny tokoa. Ary avy aiza izy izany? Hum, tsy haiko an. Aleo aloha antsoina fa ohatran'ny tsy mahita mihitsy anie izy izany e. Zony! Orikala Zony a! Tsy mahita mihitsy an! Oay izy mirahavavy marina! Tena azafady ry reto fa tena variana be koa dia tsy hitako mihitsy nareo a! Mody izany eo. Hita ho'ako. Fa avy aiza aloha izany kalo ity e? Eny hoa, efa manomboka mandeha irery a! Nefa hatramin'izay dia miaraka foana na mankaiza na mankaiza. Nareo kosa akia aza mba manao an'izany a! Vao androany ve izany tsy niantso anareo dia izaho no mba vavanareo? Ka hatramin'izay kosa anie akia tsika miaraka foana na aiza na aiza le e! Nefa ndry izao manjary lasa mandeha irery tampoka izany. Sa misy zavatra feno ndry aminay any? Zany mihitsy angamba sady jereo ty izy fa manao manjamanja zany a! Ohatran'ny misy tsy milamina. Inona koa izany eo e! Tsy misy zavatra afeniko aminareo izany fa nandeha niteny an'i Fetra tany an-tranony aho fa misy asa hitako izay any. Dia nanontany aho hoe sao dia mety aminy. Maninona tsara hono ry ty e! Indry koa, efa hoe tany amin'i Fetra hono izy sa mbola inona ihany e! Dia tena resaka asa ve izany nalehan-dry tany akia rahavavy? Ieko, fa tediavinareo resaka inona indray ka? Tsy mino an'izany aho hoe resaka asa no nandehanan-dry tany. Ndry anie efa fantatray fa môromôro amin'ny fetra e! Marina mihitsy izany. Sady andao aloha hiaraka hihinana lasopy dia any tohizana ny famoasana fa tsy. Sady izaho koa izany efa tena noana be mihitsy dia kala zolo no miantoka izany an! Izay ny sazin-dry izay. Ka za ary tsy nitondra vola o! Humm, tsy misy an'izany. Aza mody mampiresaka eo. Sipa ohatran'izao ve ki ny tahan-dry dia hoe tsy manam-bola. Humm, andao tonga dia any amin'i dada moa vao mijanona. Sady efa marihatra izao ny lasopy ao ok fotsiny. Eh, dia izay izay lesy ny tsy ahatazana ny lafy eto tanàna intsony e. Ay kosa. Eny e, efa tsara aloha izany e. Dia ahoana, mety amin'ilay ihany ve aloha izany asa izany aloha e? An? Mhm. Nga moa hita lesy izay mety sy mety izany fa atao aloha izay asa misy any e. Mitady asa amin'izao koa nge lesy ka tena manahirana e. Fa le firavana somary taraikiraiky kely foana ity no ohatran'ny somary ohatran'ny olako fa izany hoe atao ihany aloha izay misy na izany aza e. Hum, izay aloha dia marina e. Sady tsisy asa ratsy izany letsy e. Ny fanajana azy ihany io. Marina lesy izany ry Kaikitra. Miankina amin'ny fanajana azy ihany tokoa. Fa hono marina ho'aly ity. Hein, ahoana lesy Rafetra? Ahoana ihany ny fandehan'ilay fandehanana mivoaka kely iarahantsika mpikambana iny sa tsy raikitra indray ilay izy? Ah, raikitra iny ka! Miandry an'ilay fanamafisana any amin'ilay toerana andehanantsika ange sisa e! Eh, trano razan'ny Ntaolo manko ilay alehantsika any. Ah, kosa? Aha. Hum, ka mba tiako ho fantatra mialoha manko ny fandaharam-potoana mba ahafahako miera ao am-piasana anay fa hain'lah ihany. Eny e, marina aloha izany e. Ah, zay aloha lesy fa hivily eto aho. Dia amin'ny lahady aho mandalo any amin'ny lany fa mbola misy zavatra alehako kely koa any amin'ny lex any. Sao lery lasa ao ka tsy azo indray ilay izy. Ok ary e, tsy maninona izany dia mazotoa elah dia mandra-pihaona indray ary. Ok lesy a, sûr sûr. Dia izay sy izay ireto ilay izy a! Ka ahoana ny hevitrareo? Fa ny hevitray ahoana aloha e? Efa zay izany ko mbola inona indray? Sady efa levitra tapaka teo ny lanin'ny besinimaro dia aleo andeha amin'izay sao dia miteraka olana raha mbola misy ovaina indray ka! Marina mihitsiny izany, sady efa maro be koa ange ny nandoa vola e! Sady efa hitako eto fa milamina tsara ireo fanomanana nataontsika ireo an! Ary Naiko ve ahoana ihany hono aloha e? Eny tokoa, fa mbola tsy niantso angaha izy? Ah, efa niantso ahy izy fa tonga dia any an-toerana hono izy miandry antsika. Sady handeha moto hono izy raha ny filazany ange e! Hay kosa! Ary Fetra ahoana? Mandeha akia izy a! Olona tompon'andraikitra anie izy e! Ahoana mihitsy moa no tsy handeha? Tsy azoko fa inona koa izany ilay mampime anareo amin'izany? Eny tokoa! Inona izany ilay mampime anareo mirahavavy himehezana miaraka e an? Hum! Efa haiko na tsy hiteny azy nareo e! Sady maninona koa moa izany e? Hita hoa! Sady izany angaha moa ratsy? Hum, fa tena tsisy azoko mihitsy aloha izany resakareo izany fa hazavao kely mihitsy aloha fa tena very tanteraka ahy an! Hum, tsy dia kaopy ihany aloha ny kaopy ry kaikitra fa aleo ny zinga ho eo a! Sady aleo amin'izay samy handeha hamonjy fidina ka! Efa mihariva koa ity ny andro. Marina mihitsy izany. Sady za avy aty vao hiantsena dia andro kaly. Ka zay zany dia mandra-pihaona doly e! Amin'ny manaraka indray zany ko! Zay zany ry izy mirahavavy fa za hanaraka ny kaikitra a! Lalako ihany manko iny lalana iny dia mba misy namana koa a! Zay fa dia mandra-pihaona nareo a! Eny akia rahavavy a! Mandra-pihaona. Dia tongava soa daholo e! Tena henjana ihany ity tokan-teny ity ka. Aiza ve rangaha tonga avy miasa vao mahandro sakafo. Indraindray aza moa tsy mahavita mahandro intsony fa zavatra na hoe ireny mofomofo ireny fotsiny vidiana dia izay. Nefa tsy maharay nandro akory. Inona indray ity message ity? Izay message nikaikitrako. Inona moa izany lazainy ato izany? Hum, ay, ay le fandehanana mivoaka kay ty. Sady aloha aloha jerena le sakafo raha masaka dia misakafo dia matory fa mbola makifo maraina ndraika. Fa maninona koa ary aho zany no tsy mety mahita tory mihitsy e? Sady ohatran'ny mangorangorana be izany daholo ny vatako iray manontolo. Oay! Sady feo inona daholo re izany ry lanitra ô? Ary maninona ary izany e? Toa ohatran'ny misy hery ohatran'ny mitondra andeha hivoaka any ivelany any izany. Voeka! Voeka! Fa miandry anao anie zay e! Marina tsy tsy mpamosavy izany. Ah, tsy hivoaka izany aho e. Lasa teny samy mandeha any. Dia tsy vonjeo fa dia miteny aho izay ah. Tsy hanao inona anazy, mpiray fikambanana aminao ihany re reto ah. Maninona? Fa fa i Zolo sa i i Litra sa i Monenina izany e? Aza mba manao sangy ratsy moa ry reto a! Fa fa izany e! Hum, fa zany aloha eo ihany an! Fa dia nisy ny veloma mba naheno ny zavatra henoko alina e! Tsy azoko, fa zavatra inona ary ity? Ilay mpanakorotana alina ireny ve? Ie! Fa nga koa tena naheno? Ie! Na dia natory maty aza ve ry ity dia tsy haheno an'ireny. Vao mainka tsy azoko ka! Fa mpanakorotana ahoana koa dia nisy inona alina? Nisy mpams ry kala a! Nisy mpams! Mpams a? Oadray fa mpams ahoana koa ry ity? Efa hoe mpams ko mbola inona ihany? Izany ve? Aza mba manao izay mampatahotra kosa akia nareo ka! Sady ohatran'ny tena tsy nisy natoriana mihitsy izay alina izay a! Le feom-borondolo sy ny kary tena mampivarahontsana mihitsy. Nenay aza ny varavarana nisy nandaka be mihitsy ko. Fa tena marina ve izany zavatra tantarainareo izany e? Tena ohatran'ny manao izay mampatahotra ahy fotsiny nareo ireto ka! Dre marina! Ity sipa ity koa tsy mino mihitsy a! Irariana mba ho any am-baravaranareo any indray ry zareo no misalegy dia izay ndry vao hino. Izany mihitsy. Mbola tsy hitan-dry izany tsindrim-pamps izany fa tsy. Nareo kosa akia aza manao an'izany Ka ndry tsy mety mino ko. Henjana be akia anie ilay manakatra faladia ireny rehefa ilay voatsindry iny ndry e. Hum! Amin'io koa ndry a! Miantso vonjy tsy misy maheno mihitsy. Efa milelalela be mihitsy a! Tsy mahaloam-peo. Lela ndry amin'io efa mitranga be. Hum, ka tena aleo reto mba ajanona izany resaka izany fa tena lasa matahotra be aho. Hum, sady andao amin'izay koa aloha any amin'ny maman'i Avotra hanafatra azy an'ilay vary iny tsika sao dia lany eo iny ka izay vao hisahirana hitady eo indray tsika ka. Ento koa akia ko, sady eo mba mora ny tsara. Sady hisotro jus ihany koa fa mafana be ilay andro. Dia tena miantoka anay an. Hendry ty a, vola misy a. 18 Petit Beurre nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobia, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Mpamosavy lahy, tantara nosoratan'i Haga Mainty. Nolalaovin'i Faly sy Neige. Niaraka tamin'i i Anita. Iantsa Randrianarisoa, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Jihad.